Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy manao mpanaraka ny fahitalavitra TN tonga soindra anatin'ny fampahalalam-baovao ary manasanao izay naraka izany hatramin'ny farany. Izatarantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity dia mahakasika ny fitrandrahana ilay volamena tany Atsimondry Efanana ka tsy mbola miala any Manapatrana ireo sonompitrandrandraka volamena hatramin'izao ankehitriny izao. Ary efa nisy fotoana nirosoan'ny tompony andraikimpanjakana sy ny fiarahamonim-pirenena avy ety Fianarantsoa amin'ny tokony ialàn'ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna ireo tany kanefa dia izao tsy mbola miala izao izy ireo. Mitondra fanazavana mahakasika izany ireo mponina izay sendra ny mpanao gazetinay. Eny resaka fitrandrana volamena tena ao Manapatrana tokoa misy sinoa mangady an'ireny volamena regny tsy arakaraky ny vokatra azon'ilay sinoa zany any tamberinbidy azon'ny commune na ny hoe ny fokon'olona satria zareo sanandro mamokatra mahazo nefa tsisy fiantraikany eo amin'ny vahoaka zany le fahatongavany nefa tokony mba hifandanja zany le zavatra hoe raha mba mahazo zareo le volamena mba tokony hisy zany zavatra goavana apetraky ny sinoa eo amin'le toerana. Mbola ao very zareo amin'izao fotoana zao zany mbola misy sinoa amin'izao fotoana zao ao Manapatrana satria iaho moa mipetraka ao Manapatrana mahita an'izany zavatra zany dia tsy fantatra zany hoe ina marina ny zavatra misy ao ambadika an'izay satria tegna koa zany vahoaka sotra dia ny sinoa aloha zany tsy dia hitako fandraisana anjara mivantana ataony amin'ny resaka tontolo iainana. Zavatra misy zany amin'izao fotoana zao be dia be ny zavatra tokony mbola harenina ao amin'ny faritra iny indrindra ao Manapatrana zany tsy misy lycée tsy misy CSBD ny amin'ny resaka fahasalamana nefa commune lehibe faharoa aorenan'ny Ikomo zany ao Manapatrana io. Mbola le sinoa hatramin'izay le tokony nalana tao iny mbola ao ihany. Tokony nalana tao alana dia mandeha dia miverina alana mandeha dia miverina. Ny fitaovana nampiasainy zao ny fitaovana vitsivitsy aloha zany sisa fa ny sasany taloha zany efa lasa fa amin'izao ara zareo talohan'ny elako tany dia aleko avoakako ty zavatra ty tena mbola manorina trano hipetrahana mihitsy ao Manapatrana masoko zao nilay trano vato tena etage. Fa eny anivon'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana no nizatsika ny fampahalalam-baovao dia namoaka fanambarana momba ny fahataperan'ny feptom-piasan'ny ACC ny teo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Madagasikara. Fanadidina izay tateriny ny Ricoela Joverty. Mifarana amin'ny 12 marsa ho avy ity ny fotoam-piasan'ny mpikambana ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izay naharitra 7 taona. Ny didim-panjakana laharana fa 14 tsipika 12 tamin'ny 17 febroary taona 14 no nanendrena ny mpikambana ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana izay natolotry ny filoham-pirenena. Ny 12 marsa 14 ny nanaovan'izy ireo ny fianianana ary nanomboka tamin'ny fotoana io ihany koa no fotoam-piasan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Noho izany mihatra ny didim-panjakana vaovao mitondra ny laharana 12 tsipika 12 tamin'ny 4 marsa 12 manambara ny fiafaran'ny feptom-piasan'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ankehitriny. Manao sonia izany moa ny filohan'ny Repoblika Andry Rajoelina araka ny fampitam-baovao ny serasera sy ny fifandraisana eo anivon'ny fiadidianan'ny Repoblika. Mbola ejany eo amin'izay rafi-piadidiny tanànan'ny Repoblika Madagasikara izay hatrany isika dia no tanterahana teny amin'ny lampam-panjakana Iavoloha omaly Alarobia fa folo ny volana martsa taona 2024 ny filan-kevitry ny minisitra ka nisy ny fampahafantarana sy fandaniana volavolan-dalàna ary fanendrena olom-panjakana izay sanandraikitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Madagasikara ka isan'ny voatendro ho talepatry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa aty amin'ny faritra Matsatra ambony Andriamatoa Andriamalala Jean Silva. Nandritry ny filan-kevitry ny minisitra dia nisy ny fampahafantarana mahakasika ireo baka fiampitana manerana ny nosy ka nankatavy ny filan-kevitry ny minisitra ny tetikady natolotry ny ministera misana ny fanajariana ny tany amin'ny anankinana eo ambany fitantanany sehatra tsy miankina ny fitantanan'ireo baka fiampitana manerana ny nosy eo ambany fiahiny na ny antsoina hoe Convention de délégation de gestion de services publics
amin'ny alalan'ny fanaovana tolobidy no ametrahana ny fitantanan'ireo fitaovam-panjakana miisa 470 ary amin'ny faritra miisa 12 izay ho tantanany tsy miankina. Isy ny tolotra sy ny famaritana ny anjaran-draikitry ny andany sy ny ankilany manoloana izany laminasa vaovao izany. Mahakasika ny fanadihadiana ara-tontolo iainana sy ara-tsosialy dia nankatoavy ny filan-kevitry ny minisitra ny firosona amin'ny fanaovana izany fanadihadiana ara-tsosialy sy ara-tontolo iainana izany amin'ny fanatanterana ny tetika asa tana masoandro hanaovana ny tanàna vaovao Etsimery Atosika. Mahakasika ny alalana nomen'ireo mpanjony malagasy dia noho ny fisian'ny fandaminana sy ny laminasa vaovao dia herintaona ihany no fahazon-dalana omen'ireo mpanjony malagasy hiasa eo amin'ny fahadranomasina manomboka amin'ity taom-piasana vaovao ity. Isy ny tany hetra vaovao avoaka ary mifanaraka amin'ny amaroany hazan-dranontsonoan'izy ireo sy ny karazany avy. Samy voakasika izany avokoa na mpanjony vaventy na ireo mpanjony madinika na ihany koa ireo orinasa malagasy mpanjony sy mpanondrana hazan-drano makany ivelan'ny Madagasikara. Momba ilay ady amin'ny Valala dia isoroana ny forongatry ny adim-balaly izay naia maro vokatry ny rotsakorany dia isy ny fanondrahana fanafody amin'ny alalan'ny angidimby amina velaran-tany mirefy 2 hektara ka ireto avy ny toerana voakasika izany: faritra Menabe, Morondava, Manja, Mahabo, Belosurtsirbiana, Sakara, Toliara Faharoa, Ankazoabo, Morombe, Ampaniandrefana ary Iosy. Miara-manatanteraka izany ny ao amin'ny ministera fambolena sy ny ao amin'ny tafika malagasy. Mahakasika ilay carte visa dia nisy ihany koa ny fampahafantarana ka nandritry ny filan-kevitry ny minisitra ny fivorian'ny dinika sy ny dingana mahakasika mifametrana ny hipoketra amin'ny alalan'ny fampiasana ny carte visa. Ny BOA no hiara-asa amin'ny paoma amin'izany ary efa mandeha ny fahazon-dalana rehetra eny anivon'ny banky Foibe sy ireo antanan-tohatra mpanara-maso ny fampiodinam-bola eny anivon'ny banky na ny CSBF eto Madagasikara. Irosy ho ela amin'ny fanaparitana izany eny anivon'ny mpanjifa ny postra malagasy. Nandritra izany filan-kevitry ny minisitra izany dia nisy ihany koa ny fandaniana vola volan-dalana sy didim-panjakana garaky ny tolo-kevitry ny fiadidinan'ny governemanta araka izay voafaritry ny 170 sy ny 120 ao anatin'ny lalam-pandrenana dia noraisina ny didim-panjakana fiantsoana fivoriana tsy ara-potoana voalohany ho ataony Antenimera Rontota ny 17 ny volana Martsa izao ary aritra 12 andro ka ireto avy ny ladinika amin'izany. Fifidianana ny osolon-tena roa avy amin'ny Antenimera Rontota ao amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana. Fandiniana ny volavolan-dalana mamaritra ny famatsim-bola azo avy amin'ny IDA mahakasika ny tetika asa prodigy. Fandiniana ny volavolan-dalana mamaritra ny famatsim-bola hoentina amin'ny tetika asa produire. Fandiniana ny volavolan-dalana manova ny andininy vitsivitsy ao amin'ny lalàna 720 tsipika 20 tamin'ny 17 septambra taona 720 izana sy pantsina sy nampian'ny lalàna 12 tsipika 12 tamin'ny 12 jolay taona 12 mikasika ny vondrom-paritra itsinjara-pahefana mahakasika ny fifidianana sy ny fandaminana eny anivon'izy ireny. Araky ny tolo-kevitry ny ministry ny fambolena, fiompiana ary ny jono dia nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny didim-panjakana manova ny fitantanana ny fanaraha-maso ny jono na ny décret portant réorganisation du centre de surveillance des pêches. Araky ny tolo-kevitry ny ministry ny arenan-kibon'ny tany sy ny loharano-karena stratégique dia nankatoavy ny filan-kevitry ny ministra ny didim-panjakana manangana sy mametraka ny sata mifehy bureau de géologie et de gémologie de Madagascar. Ary farany nandritra izany filan-kevitry ny ministra izany dia nisy ny fanendrena olo-mpanjakana izay sanandraikitra eo anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika Madagasikara. Garaky ny tolo-kevitry ny ministra ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy dia Ramatoanary Herinirina Iarivo dia voatendro talemy andraikitra ny infrastructure géographie et hydrographique ao amin'ny Foibeny taon-saritanin'ny Madagasikara. Andriamatoa Ingoalson Narzoumaefa dia voatendro talemy sanany maîtrise d'ouvrage de service public ao amin'ny Foibeny taon-tsarin'ny Madagasikara.
Araky ny tolo-kevitry ny ministry ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arakasy Andriamatoa Zanamasy Avantina Augustin dia voatendry ho talepatra ao Sofia. Andriamatoa Andriary Malala Jean Sylvain dia voatendry ho talepatra ato Matsiatrambony. Andriamatoa Rakoto Arnosy Julien Aimé dia voatendry ho talepatra ao Itasy. Araky ny tolo-kevitry ny ministry ny rano ny fahadiovana ary ny fidiovana Andriamatoa Carlos Totomalaza dia voatendry ho talepatra ao Sava. Araky ny tolo-kevitry ny ministry ny industrie ny varotra ary ny asa tanana Andriamatoa Ramanakavana Christian dia voatendry ho tale général misana ny asa tanana. Araky ny tolo-kevitry ny sekretera mpanjakana eo anivon'ny ministera amin'ny fiarovam-pirenena izay misana ny gendarmerie général de brigade Nixok Tsitambaly dia voatendry ho lehibe ny commande ny fiadidim-paritry ny gendarmerie pirenena Toliara. Général de brigade Mamelsou Mbinanono dia voatendry ho lehibe ny commande ny force d'intervention de la gendarmerie nationale. Fahiditra amin'ny maresaka avy any ivelany isika amin'ity angom-baovao manaraka ity dia nodomandry omaly Alarobia 10 volana Matsa taona 2024 ny Prime Ministre ny Côte d'Ivoire ary resaka koa isika ny mahakasika ny fanarenam-pirenena any Amerikany. Ahmed Bakayoko. Any Côte d'Ivoire ny sataratsika ny maresaka iraisam-pirenena namoy ny ainy no ny homamiadana ny Alarobia 10 Marsa 2024 lasa teo ity tany Allemagne ny Prime Ministre Ivoirianina Andriamatoa Ahmed Bakayoko. Anisan'ireo andrarezin'ny politika Ivoirianina Andriamatoa Ahmed Bakayoko talohan'ny na Prime Ministre azy tamin'ny volana Jolay 24 teo dia efa ministry ny atitany sy ministry ny fiarovam-pirenena Ivoirianina ny tenany. Tamin'ity fiandohan'ity volana ity dia nahiditra hopitaly tany Frantsa izy ary andro vitsivitsy mialohan'izao nahafatesan'izao no nafindra vonjomaika tany Allemagne. Mahaty teo amin'ny fahaenina amin'ny 50 taonany no ny homamiadana nahazo azy izy. Andraikitra efa nataon'Andriamatoa Ahmed Bakayoko teo amin'ny sehatrin'ny politika ihany koa ny fandravonana ny disadisa teo amin'ireo mpifanandrana politika izay nampizarazara io firenena io hatramin'ny taona 2000. Ambaran'ireo mpandinika politika fa izy no mety handimby ny toeran'Andriamatoa Alassane Ouattara amin'ny mahafiloam-pirenena Ivoirianina. Heverin'ireo olona hafa ihany koa fa voaozina angamba ireo prime ministre izay mitondra ny gouvernementa Ivoirianina fa voatsela akory ny nahafaty an'Andriamatoa Amadou Coulibaly izay notombiasin'Andriamatoa Ahmed Bakayoko. Izany hoe tao anatin'ny herintaona dia prime ministre roa no nindaosy ny fahafatesana tamin'io gouvernementa Ivoirianina io. Raha ny fandrian'Andriamatoa Alassane Ouattara dia Andriamatoa Amadou Coulibaly no neritreretina ho kandida ho filoham-pirenena tamin'ny taona 2024 teo. Nampiovany heviny anefa ny trangan-javatra misy ka nanapa-kevitra izy tsy rotsaka fanotelony indray. Any États-Unis lany teo anivon'ny antenimieran-doholona Amerikanina ny drafim-panarenana ny toe-karem-pirenena Amerikanina no ny coronavirus nampihetry tanteraka izay toe-karena nyty firenena ity izay. 20 amin'ny 110 no nandany izany lalàna izany. Fandresena voalohany goavana amin'izao andron'Andriamatoa Joe Biden izao ity nolanina ity. Raha nisy demokraty nanao tsia dia tsy hisy republikanina nandany eny. Tsy dia azo azon'ireo mpanohitra nefa ity drafim-panarenana ity satria mitetina ray faingo $700 nitrosan'ny fanjakana Amerikanina. Ao anatin'ity drafim-panarenana ity ary dia vola mitetina $700 no hamonjenan'ny vahoaka Amerikanina. Misy ireo vola ho tsinjaraina hanampiana ny isam-pianakaviana, ny tsianasa ho an'ireo orinasa toy ny trano fandraisam-bahiny ary ny fitateram-bahoaka. Hahazo fanampiana ihany koa ny eo amin'ny sehatry ny fampianarana. Mitetina $800 izany ary ho an'ireo sampandrara aparitra itsinjara-pahefana any atoerana kosa dia mitetina $50,700. $570 kosa ho an'ny fanaovana vaksiny sy ny famokarana ary ny fanandramana vaksiny. Les États et les collectivités locales bénéficieront d'une aide exceptionnelle de près de $350 milliards. Fatony mahazatra ato anatin'ny fampalalam-baovao dia andeha rahantsika ny mahavarina
izay mbola akony Valomarsa Atrangy.
mamelohan'ny tena anakatoanantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity alina ity dia andeha aloha raha antsika ny vilany mety ho toetry ny andro raha Pitsozoma 12 ny volana Martsa taona 2024. Dia rendray tompoko kilasy tompoko vavy ny vaovavoangana tamin'ity alina ity akasana fianarana tany tokantrano tany sy nisaraka taminay hatramin'ny farany isaoriny konosy de fianarana kajiny lafiny ara teknika ary isaorina ireo namana mpiona gazety izay niara-ny salata amin'ny fanangonam-baovao ny sampana fampahalalam-baovao eto amin'ny TNTV dia manome fotoananao amin'ny rampitsondray veloma tompoko.